Faly mandroso ao an-tokantranonao indray izahay amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny amin'izao fotoana izao sy ho amin'ny rahampitso ary mbola malefaka ny fitsokan'ny alizay eto Madagasikara. Araka izany ary dia toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 13 ny volana jolay 2017. Andrahona ny andro. Ny amin'iny faritra Antalaha sy Maroantsetra iny sy ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Menabe ary ny tapany avaratry ny amin'ny faritra Atsimo Andrefana iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia andrahona ny andro ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Anorana tandrifin-drahona malefaka ny faritra Mananjary sy Vatomandry. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy fihetsehany firy kosa ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina na dia misy fiakarany kely tsindraindray aza izany amin'ny faritra sasany. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany izao dia manodidina ny 6 hatramin'ny 9 degre celsius. Ny any amin'ny faritra avaratr'i Gasikara manodidina ny 19 hatramin'ny 20. Ny aty amin'ny faritra atsimo kosa 15 na 17 degre celsius. Tsy dia misy fihetsehany firy ihany koa ny maripana notombantombanana ao amin'ny rahampitso tolakandro. 32 degre celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra afovoany andrefan'i Gasikara any. Ny any amin'ny faritany Mahajanga dia nidina 31 degre, ny aty amin'ny afovoantany 21 na 23 degre ary ny any amin'ny faritra atsimo any, izany hoe any Taolagnaro, 27 degre celsius. Raha hiampita ranomasina ianao dia ho amin'ny rahampitso dia hilatsaka indray ny orana malefaka any Paris sy ny any amin'ny faritr'i Milan ary Maurice iny. Hifandimby ny masoandro sy ny rahona any Comores, Johannesburg, Seychelles, La Réunion sy Nairobi. Ny any amin'ny faritr'i Bangkok moa izany dia ahitana hatrany ny oram-baratra. Dia izay izay no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity dia rahampitso amin'ny ora toy izao sy ny amin'ny fotoana toy izao indray no fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko.